Mbola faly miarahaba anao any an-tokantrano indray manaraka ny météo ny sary azo tamin'ny zanabolana androany. Nahazo vahana hatrany aloha izany ny tsiokana avaratra azy ao amin'ny ilany atsinanan'ny nosy fa anatin'ny 3 andro ho avy kosa dia mihalefy tsikelikely izay tsiokana avaratra azy izay, ankoatra ny any amin'ny tapany avaratra atsinanana izay mety mbola mahitana taratra an'izay hatrany izany, indrindra ny tapak'andro maraina. Amin'ny ankapobeny, ato anatin'ny 3 andro ho avy izay hatrany dia manjaka indray izany ny tsioka malefaka miovaova tsy marin-toerana izay mety manome vahana ny orana tandrifin-drahona, indrindra ny tapak'andro hariva izany ho an'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimon'ny Nosy. Ny maripahanantsika ihany koa ao anatin'izay dia hiakatra tsikelikely ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iny ato anatin'ny 3 andro. Toy izao ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny orana malefaka miatoato any amin'ny faritry ny Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, manerika ny andro any faritry ny Alaotra Mangoro ary mandrahona kosa ny andro any ilany atsinanan'i Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra. Ny ambiny moa izany maina ny andro fa vao maraina dia mety hisy ihany ny zavona any amin'ny faritry ny Ihorombe sy ireo manodidididina azy eo, distrika maromaro moa izany ao anatin'izay. Raha ny ampitso tolakandro dia mitohy hatrany ny orana ho an'ny faritry ny Sava sy Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Misy ihany koa ny tandrifindrahona ho an'ny faritry ny Diana sy ny any amin'ny tapany avaratry ny faritry Sofia. Miaina an'izay ihany koa ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, izany hoe any amin'ny faritry Melaky, ny faritry ny Bongolava, ny ilany andrefan'ny Itasy sy Vakinakaratra. Torak'izay ihany koa ny atitanin'ny Atsimo Andrefana sy ny atitanin'ny faritry ny Androy ary koa ny tapany andrefan'ny faritry ny Ihorombe. Ny ambiny moa izany maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso izay, ho an'ny afovoan-tany manokana dia mbola eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 25 degre ny ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa tsy dia misy fiovana firy, 29 ka hatramin'ny 30 degre, fa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy no misy hatrany amin'ny 35 degre celsius ny voavinavina ho an'ny rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny asabotsy dia mbola mitohy hatrany aloha izany ny orana malefaka ho an'ny tapak'andro maraina any amin'ny faritry ny Analanjirofo sy ny any amin'ny faritry ny Atsinanana iny. Ny any amin'ny tapany avaratra andrefana kosa mandrahona ny andro. Mety misy hatrany koa ny tandrifindrahona izay tena somary mitsitokotoko tanteraka izay any amin'ny tanin'ny faritry ny Atsimo Andrefana sy ny faritry ny Ihorombe ary koa ny tanin'ny any faritra Anosy. Ny ambiny moa izany maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny asabotsy izay hatrany dia miakatra kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany raha toa ka nisy fidinana kosa ny ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany hatrany izay satria tsy misy ny zavona vao maraina ho ana faritra sasany ho any aty amin'ny afovoan-tany. Ny ilany atsinanan'ny Anosy kosa tsy dia misy fiovana firy hatrany izay maripana izay. Raha ny any amin'ny ilany andrefana torak'izay ihany koa mbola mahatratra hatrany amin'ny 35 degre ny ambony indrindra. Ho an'ny andron'ny alahady hamaranantsika azy dia misy ny tandrifindrahona ho an'ny afovoan-tany voakasika ny any amin'ny faritry ny Vakinankaratra, Amoron'i Mania ary ny ilany atsinanan'ny faritry ny Haute Matsiatra sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny Ihorombe iny. Mandrahona kosa ny andro ho an'ny faritry Sava, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana izay mety mbola misy hatrany aloha ny orana malefaka miatoato ao anatin'izay, indrindra ny tapak'andro maraina, fa ny atoandro kosa dia maina tanteraka. Ny any amin'ny amorontsiraky ny Atsimo Andrefana misy hatrany koa ny rahona izany vao maraina amin'iny amorontsiraka iny ny andron'ny alahady izay. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny tendrony avaratra andrefan'ny Nosy, izany hoe ny faritry Diana sy Sofia dia misy ny tandrifindrahona ho an'ny tapak'andro hariva, fa vao maraina ny alahady dia mety ny zavona aloha izany no manjaka ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Ny maripana vao vinavina ao anatin'izay dia misy fiakarana kely hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany, 27 ny any Fianarantsoa. Ny morontsiraka atsinanana kosa tsy dia misy fiovana firy fa somary ahatsapana fidinana kely izay maripana ambony indrindra izay any amin'ny tapany atsimo, indrindra indrindra ny any amin'ny faritry ny Anosy sy ny faritry ny Atsimo Andrefana iny. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.